ny premier secours a de vonjy vona amin'ny akapobeny ny vonjivony zany a de tokony ny olona tsirairay avy ny tokony ahaiana zany atao hoe vonjivony zany mba hahafahany miaro ny tena amin'ny zavatra rehetra miseho pourcentagen'ny malagasy nanao formation ohatra eto a de mety mbola latsaky ny 3% mponina ihany noho izany a ny tena mandeha be zao ny resaka formation a de ho an'ireo mpianatra izay ivoaka ny ivelany ho an'ny société izay mampiasa ny mpiasa ao anatiny izay ihany aloha manao an'ilay formation na ny fiofanana vonjivoana fa amin'ny akapobeany tsirairay rehetra mihitsy na société izy na olona izy rehefa mampiasa olona mihoatra ny 20 ao aminy de tokony misy olona farafahakeliny anankiray a mahayana atao hoe vonjivoana na formation premier secours manera Madagasikara koa rozy a manateraka ny formation io na iza naiza lentsika zany de misy ara Madagasikara raha teta Antananarivo manokana no jerena ty taonity na ny taona lasa nisy eo amin'ny orinasa 25 teo zany nanao ny formation na vonjivoana ny sakana angamba tokony tsisy eo amin'ny olona fa ny eritreretina hoe zavatra tsotra le izy nefa amin'ny akapobeny a tokony ahay afi azy izy mety koa ve ny entimanana ve tsy hay satria ny formation vonjivoana de misy budget tokony sahanina amin'ny resaka consommable zay zavatra materiel ompotena mandritra an'ilay formation ohatra tokony ananan'ny olona anankiray eo an-tokantrano ohatra de tokony misy olona anankiray eo an-tokantrano aloha mahafihanana atao hoe vonjivoana avy eo iza tokony anana atao hoe trousse de premier soin na trousse de secours d'urgence zavatra hoe fitaovana kely tsotra ahafahan'izy fianakaviana mampiasa za tsy maintsy misy foana eo anyleva ny fiainana de aleo reny olona rehetra tokony mba hay ahafihana zany atao hoe vonjivony zany mba hahafahany miaro ny tenany io ary hahafahany miaro ny manodidina azy ihany koa.